Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 21 desambra 2021 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 22 desambra 2021 amin'ny 6 ora maraina. Misy fampitandremana amin'ny fisian'ny alin-drano vaventy any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko arahana tandrifindrahona malefaka any amin'ny tapany atsimo. Avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,1 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifindrahona mitsitokotoko mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary tratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,9 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany avy, anorana tandrifindrahona mitsitokotoko, avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolany aro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko ho lalovana tandrifindrahona. Avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Anorana tandrifindrahona mitsitokotoko avy any amin'ny tapany atsimo. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ary tratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra ary tratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary tratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Adim-panonja na onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorona tandrifindrahona mitsitokotoko manakaiky ny Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary tratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 1 metatra.